Magnatry mbola tsara tompoko lasy tompoko vavy tonga soa indray sika ato anatin'ny fandarana alalino izay vokariny sampana fampalalambavao eto amin'ny fahitalavitra kolo. Ny fokotany sy ny fampandrosoana ao anatiny izay indray no lohahevitra hoentina aminao ato anatin'ny fandarana amin'ity anio ity. Aiza ho aiza isika eto Madagasikara amin'ny fanomezan-danja ny fokotany. Ny fokotany izay isan'ny kitro farany fampandrosoana eny fotony. Tsy mbola mipetraka amin'ny toerana tokony hipetrahany rafitra misy ny fokotany. Fa tozary latsaka anjorom-bala raha oharina amin'ireo fahefana akaiky vahoaka. Ny zava-misy iana ny fokotany eto Madagasikara no voabasana aminao ato anatin'ny fandarana amin'ity anio ity. Koa saiko ampanajana anaraka ny fandarana hatramin'ny farany. Anisany laharam-pahamehana ny politika ankapobeny ny fanjakana amin'izao fotoana izao, izay niainga tao anatin'ny Initiative pour l'émergence de Madagascar na ny IEM, ny fampiarana ny fitsinjaram-pahefana tena izy. Ka misongadina ao anatin'izany ny fanamafisana ny demokrasia, ny fanjakana tany-tandalana, ary koa ny fampiroboroboana ny fitantanana tsara tantana sady mahomby eny anivo ny commune izay mifandraiky indrindra amin'ny fokotany. Velirano faharoa-ambin'ny nataon'ny filohan'ny Repoblika ny Madagasikara Andry Rajoelina ny fahavitantena sy ny fandraisana andraikitra ireo vondrom-bahoaka hitsinjaram-pahefana maro samihafa. Anisan'ny dingana lehibe hanatanterahana izany ny firosoana amin'ny fametrahana ny fitsinjaram-pahefana tena izy eto Madagasikara mba hisian'ny tena fampandrosoana marina miainga avy eny fotony. Hita sy tsapa nefa hatramin'izay fa natao anjorom-bala ny eny anivon'ny fokotany izay isan'ireo kitro ifahara ny fampandrosoana. Tsy napetraka araka ny tokony ho izy ny rafitra ny fokotany. Mbola matsiaro tena ho atao ankilabao ny eo anivon'ny fokotany na eo aza ny maha olom-boafidy azy ireo izay tena akaiky ny vahoaka. Raha ny tena izy anefa ny fokotany no tena tokony ho angadin'ny fampandrosoana raha resahantsika izay. Fa ninona nataon'ny fanjakana, ninona nataon'ny fampandrosoana eto amin'ny firenena na commune, ninona raha vao tsy ny manodidina ny vahoaka no misy fivoarana dia tsy mahatsapa mihitsy izay mandroso ny firenena. Hitanao na hanao arabe ary ianao fa ny lalan-kely miditra ao amin'ny olona miroapotaka lava eo ihany dia tsisy fampandrosoana tsapany. Noho izany tokony omen'ny fanjakana lanja tanteraka ny fokotany mba ho angadin'ny fampandrosoana ny firenena. Andao nge resahantsika ny zava-nisy tamin'ity Covid hatramin'izao fotsiny resahako. Ny tena savorivory ny firenena ary dia ny fokotany tena nianjeran'ny rihatra hoe arao-maso ny fokotany fa mangalatra. Arao-maso ny zava-misy anefa tsy niainga avy any amin'ny fokotany mihitsy ny fomba fandaminana na fomba fizarana. Raha nakana hevitra amin'ny fokotany mba tsy isian'ny olona dia inona ny tokony hevitra dia ny fokotany mety nanipy hoe zarao mitovy io na rokolao aza fa tsy marary ny vahoaka raha samy mahazo. Dia hitanareo fa niteraka savorivory be reny zavatra ireny dia ny fokotany lasa mitondra fa raha ny eny ny fokotany anefa amin'ny fanjakana tsy misy ny olana ohatr'ireny. Ary hatramin'izao tsika miteny izao ninona zavatra miseho raha miresaka amin'ny fokotany ny fanjakana voavaha ny olana eto amin'ny firenena. Fototra iaingan'ny fampandrosoana rehetra ny fokotany kanefa ny sasany aza tsy manana birao fa ireo trano fonenana izay voafidy ho lehiben'ny fokotany no sady lasa birao no trano fonenana. Fa na izany aza misy ihany koa ireo manana efitrano saingy tsy zarizary ny birao sy ny fitaovana ao anatiny. Mitana andraikitra goavana eo anivon'ny fiarahamonina ary antoko ny hahavitany ny asam-panjakana rehetra ny lehiben'ny fokotany. Izy ireny no mitondra fanazavana ny lalàna sy ny didim-panjakana izay efezana ny fiarahamonina. Mampahafantatra ihany koa ny zava-misy avy ao anivon'ny commune sy ny district. Ny anjara andraikitsy ny fokotany moa zany eto anivon'ny fiarahamonina dia mandamina sy mandrindra zany lafim-piarahamonina zany satria marina fa ny fiarahamonina aty amin'ny fotony aty dia matetika betsaka ny olana zany no miseho. Dia anjaranao mandamina ny resaka disatisa-piarahamonina, mampirindra ny taratasy rehetra izay miakatra makany ambony any rehetrarehetra, ny rezidansa, ny fifindra-monina, ny resaka carnet fokotany moa zany indrindra. Ny lisy-pifidianana ihany koa satria ny tena marina zao fa manomboka fa mametsapetsaka ny lamina rehetrarehetra mahakasika an'izany amin'reto carnet sy ny fifindra-monina izay mivoaka sy miditra eto amin'ny fokotany zany. Ny fifandraisana miaraka amin'ny commune indray maro moa itetika asa mipetraka ety amin'ny faritra ivy ety raha tsy resaka fa tsy resaka lalan-kely tsika sy ny poteau-jiro. Zany zany anisan'ny ny zavatra irana miasa amin'ny commune. Araka izany antony maro no hanatonany vahoaka ny anivon'ny fokotany. Ao ohatra ny fanaovana raharaha ara-taratasy
sy ny maro tsy voatanisa. Ny fokontany no solony tena mpanjakana akaiky vahoaka indrindra mialoha ny eny anivon'ny commune. Mangetaheta ny fanomezan-danja ny eny anivon'ny commune ny vahoaka mba hipetrahany fitinjaram-pahefana tena izy tokoa. Ho anahy manokana zao ny antonako fokontany a dia eo amin'ny asa mandrara ataoko zany ohatra. Eo amin'ny fampianarana ny zaza ilaina fokontany daholo zany. Ny eo amin'ny fiainanako andavanandro, amin'ny hoe fiainana andavanandro zany fahasahiranana ohatra. Ny tsy fisina amin'izao fiainana zao anatonako fokontany mihitsy zao zany. Aminahy manokana dia ny fanjakana zany ny fokontany zany ny fanjakana kaiky vahoaka voalohany indrindra aminahy. Mety anatarana ny fampandehanana rara amin'ny fokontany zao amiko a. Dia le olona mpitonga zany tena tokony mba hoe tena matihanina tsara ohatran'izao ihany e. Hoe mba olona tena hoe mahitsy zany aminahy. Tsy mijery hoe ihanina na ihanina fa tonga hoe mahitsy mijery le fahasahiranan'ny olona mihitsy. Zay zany tena ilain'le fampandehanan'ny raharaham-pokotany zany. Dradradradraina ny fanomezan-jo ny vahoaka eny fotony. Raha tsy ny olona voafidy amin'ny alalan'ny lehibe-pokotany anefa no mandrena andraikitra dia zary resabe ihany ny fampanasoana tian-katao. Eny anivon'ny fokotany no tena halalana ny olana mianjady amin'ny vahoaka ka hamahana izany ho tombontsoa am-pirenena. Hita sy tsikaritra teto amin'ny firenena fa maro ireo lehibe-pokotany izay no tendrena no tsy ankasitrany vahoaka eny fotony hanika miteraka korontana maro samihafa. Zava-dehibe ny fifidianana izay ho lehiben'ny fokotany ka izay hitan'ny vahoaka fa hahavitany asa no omeno izy ireo ny vatony amin'ny vanim-potoana ny fifidianana. Nay aloha raha ny amiko manokana tokony averina ohatran'le taloha lehibe fidiana fa tsy tenrenena fotsiny. Ny antony mantsy eo amin'le tendrenany tsy ankasitrahan'ny olona le olona tendreny. Ohatrany anay zao fokotany tetezana voany taloha olona any Pitaria Manarotsoarivo natao lehibe amin'ny fokotany tetezana voany tsy mahalala ny laony sy ny anina akory eto tanàna zany dia problème be le fokon'olona le izy. Fa raha ny amiko manokana aloha maolo-pirenena totranahy dia ny tena mety le fidiana hoe iny fa lany vahoaka marina le président fokotany dia mito hoe ny zavatra ataony na mamitaka amin'ny vahoaka izy amin'izay na hoe tena nao ny asany tokoa amin'ny ara-dalàna. Raha ny tena marina aloha tokony hoe mba hoe ampian'ny fanjakana zany le fokotany. Fokotany marina fa tena tsy misy vola mihitsy ny fokotany. Tsy misy mihitsy le fanampiana sahaby-jerevana fa le fidiram-bola fokotany zany mety nanaovana asany ihany nefa le vola kely, le vola tsy afaka entina anaovana zavatra zany ny vola azy ny fokotany. Tsy handroso mihitsy fokotany raha hoe izay aloha le izy. Fa tsy maintsy mipetraka ho baraingy foana le izy. Raha araka ny lalàna manko dia fidiana fa tsy tendrena ireny olona akaiky vahoaka ireny raha tiana tokoa ny tena isia ny fampandrosoana sy ny fanarahan-dalàna. Tokony ho efa voafidy avokoa ny lehibe-pokotany sy ny lefiny manerana nosy ny volana me lasa teo farafahatarana. Noho ny firongatry ny valanaretana Covid-19 teo tamin'ny firenena nefa tsy afaka nanatontosa izany ny fifidianana izany isika teto Madagasikara. Araka ny lalàna hatrany ireo anarana roa izay mivoaka tamin'ny fifidianana nataon'ny fokon'olona no alefa any amin'ny lehibe ny distrika izay solo tena mpanjakana ka handraisana didim-pitondrana hanendrena ireo lehiben'ny fokotany sy ny lefiny ireo. Structure sadasada le fokotany. Inona zany mahasadasada azy io? Fidiny assemblée générale zay olona feno 80 taona no mifidy ny chef fokotany. Élection séparée io, mifidina aloha ny chef fokotany, zay vao fidina ny adjoint. De liste n'olona 10 zay mifanarakaraka nahazo vatobetsaka zany no atolotra ny chef district. De ny chef district zany raha tokony ho izy raha mifotsy miangatra tonga de mamoaka arrêté fotsiny amin'le ordre hoe rakotony voalohany de rabe faharoa de raketaka fahatelo sy ny sisa amin'le izy 10. De ny antony anaovana azy 10 mantsy raha misy sanatria tsy fahafahana tsony ho an'ilay voafidy voalohany de miakatra tokony miakatra zany le faharoa na misy élection. De zay zavatra zay nefa interprétesika ho zavatra hafa. De ny tena olana araka ny teneninareo teo ahoana ny ipetrahany zany décentralisation effective zany tsy manana fidiram-bola mitovy amin'ny collectivité territoriale décentralisée ny fokotany. Dika zay zany fa ratasihany amin'ny ministère izy de na ny karama na ny budget de fonctionnement ny fokotany zany tokony intérieur zany manome azy sahala amin'ny fanomezana ny district, sahala amin'ny fanomezana ny préfecture satria zay le structure déconcentrée miainga avy amin'ny préfecture de amin'ny district de fokotany. Fa ny structure décentralisée
ny région dia ny commune satria anaty constitution misy ny faritany fa io moa zany raha tokony hoe zany tokony fidina daholo ny olona izay hitantana ny structure décentralisée. Efa manomboka tapitra avokoa amin'izao fotoana izao ny fotoana ampiasan'ireo sefo fokontany eto Madagasikara ary misy amin'ireo sefo fokontany any amin'ny faritra sasany no efa nitazona izany andraikitra izany tao anatin'ny taona maro ny fandimy fa tsy mbola nisy solony hatramin'izao. Tokony efa irisona ny fifidiana izay ho filohan'ny fokontany mba hialana amin'ny fitarianan'ny vahoaka maro noho ny filohan'ny fokontany izay tendrena tsy mifanaraka amin'ny safidin'ny vahoaka. Mba tsy ilazana hoe efa tapitra dia atao hoe efa tokony jerentsika akaiky ny fomba androana azy raha ny fitsipika navoakantsika farany mahakasika ny fomba fandroana azy dia hoe misy fifidianana ataon'ny olom-pirenena ataon'ny vahoaka ary misy fanendrena ataon'ny lehibe ny distrika miainga avy amin'ny tolo-kevitra avy amin'ny nivon'ny commune avy eo izay fitsipika izay ve mbola tazomina sa ahoana na izany na tsy zany a ny fanavaozana ny fehim-pitom-piasana amin'ny alalan'ny fifidianana zany tokony efa miainga amin'izao ary tokony karakaraina. Teboka anankiray zay mahakasika ny fehim-pitom-piasana lehibe ny fokontany fa ny teboka anankiray faharoa dia ity manao ahoana ny karaman'ireo lehibe ny fokontany ireo satria aoka tsy ho adinitsika fa tena ny asa ary anisan'ny mandamy raharaha na amin'ny sehatry ny fahasalamana na amin'ny sehatry ny fandriampahalemana ny lehibe ny fokontany. Tokony hanaraka ny voalazan'ny lalam-panorenana ny mpitondra fanjakana eto amin'ny tany sy ny firenena mba hipetrahany fitsinjaram-pahefana tena izy eto amintsika. Raha tiana hanara-dalàna ny olom-pirenena ny mpitondra fanjakana no tokony ho modely voalohany raha ny nambarany teo anivony KMF Chloé fanabeazany olom-pirenena. Ny olan'ny resaka fitsinjaram-pahefana ny fametrahana zany fitsinjaram-pahefana zany eto amin'ny firenena dia ny finiavana ihany, tsisy afa-tsy ny finiavana. Mazava ny voalazana lalam-panorenana, arahana fotsiny ny voalazana lalam-panorenana fa misy rafitra anankitelo ny fitsinjaram-pahefana eto Madagasikara. Ny eny anivon'ny commune, ny eo anivon'ny faritra ary ny eo anivon'ny faritany. Tozary araraotona amin'izao fotoana izao ny fametrahana an'io faritra io mba tsy ho fidina mihitsy fa olom-botendry hatrany azahoana mampifantoka ny fitantanana eo amin'ny sehatry ny fiobena le hoe renforcement du concentration des pouvoirs. Izay zavatra izay zany a dia raha antsika mahalala fa sady tsy mampahomby no tsy mampifankahazo. Le tsy mampifankahazo tiako tenenina eto zany dia ny hoe tsy ampifanara-kevitra mihitsy ny eo anivon'ny fiseharana ara-politika na ry zareo samy mpanao politika ary eo anivon'ny olom-pirenena zany hoe mpifidy sy ny mpitondra indrindrindrindra mampihena ny fitokisan'ny olom-pirenena ny mpitondra amin'ny fomba fanajana lalàna satria tsy ny olom-pirenena entina irery natao anaja lalàna fa ny olom-pirenena mpitondra ihany koa. Nanamafy hatraniny teo anivony KMF Chloé fa ny fametrahana fitsinjaram-pahefana tena izy miainga avy ny fotony no ahafahana mampandroso ny faritra tsirairay mba hialana amin'ny fitanilana eo amin'ny lafiny fampandrosoana. Ho antsika malagasy, ny fokon'olona no sehatra tsara indrindra ho an'ny fiarah-miaina, ao no hifampikasoany ny taranaka mifandimby, ao no ampitaina ny soatoavana ary ao ihany koa no amoahana ny hevitra. Raha fipitantanana ho an'ny vondron'olona fototra izy tamin'ny fahampanjaka izay nampahafantatra azy ny vahoaka sy nanaparitaka azy teto Madagasikara. Hita sy tsapa fa betsaka ny zavatra mila ampiarina sy amboarina raha momba ny fokontany no jerena. Voafitaka antsika raha miteny hoe CTD ny fokontany, tsy CTD ny fokontany. Na dia fidina aza nisy fokontany sy ny adjoint. Satria ny CTD dia rafitra anankiray mampidi-bola, afaka mampiasa vola, manana ny autonomie financière, manana ny autonomie administrative, manana an'izay rehetra zay. Karaha tiana handeha ny collectivité territoriale na ny décentralisation effective zay eto Madagasikara dia meo ny vola sahaza azy ireo collectivité ireo. Avelao ny collectivité hitrandraka sy higoka ny harenao aminy eo. Fa ny olana nge alaina sy fantatra bitsony hoe hetra ho an'ny fanjakana ve ty budget général no alaina. Miaraka alaina amin'izany ny hetra ny faritra. Miaraka alaina amin'izay ny hetra ny commune.
de moa équilibré reo fa ny olana mbola mandeha aty amin'ny fanjakana fohy be nge ireo vola reo sarotsa koa ny iverenan'io fa ny tokony ho izy tokony misy 50% tonga de mijanona any amin'ny commune mijanona any amin'ny région amin'ny alalan'ny hetra zay izy alaina aminy de mbola tokony fanjakana zany hivesatra an'io satria misy ny antsoina hoe subvention de raha tokony ho izy na iza ny maire na iza ny gouverneur sy ny sisa azasiana tombosy hala na tsy lany amin'ny antokony mpitondra na tsy lany amin'ny antoko matanjaka le maire na ny ben'ny tanàna de meo azy ny subventionné daholo ny commune rehetra de raha am'izay fotoana zay meo fahefana izy anao fampandrosoana ao ifotony ao meo fahefana izy hijero inona ny foto-drafitrasa meo fahefana izy higoka ny harena ambany tany sy ny ambony tany tsy haiko anaty ranomasina sy ny sisa sarotsarotra ny isian'ny famparisoana mianga venenivy ny fokotany eto Madagasikara raha ny rafitra misy azy no jerena tsy manana fidiram-bola manokana mantsy ny fokotany fa ireo vola zay azo amin'ny alalan'ny fikarakaran'ny vahoaka ireo antota-taratasy maro samihafa izay ilainy no vola miditra amin'ny fokotany ka hividianana ireo fitaovana ampiasaina makasika an'izay aloha hatreto aloha mbola tsisy teto-bola manokana avy amin'ny commune fa ny fokotany manao ny ezaka amin'ny ireo fikarakanan'ireo le taratasina résidence sy ny resaka hoe fandamina sy ny karazana tanatony fokotany zay no entina mampidina ty fokotany zany na ny tena zavatra misy zany de zay no ahafahanay manodina le fokotany eo zany misy abatsena vitsivitsy moa zany tsena anatiny de misy ihany koa ny résidence sy ny zavatra hoe manana eto amin'ny fokotany midina eto amin'ny fokotany zany zay no ahafahanay mampidina kely amin'ny apahany amin'ny raha eto amin'ny fokotany raha ny teto-bola aloha de tena tsy ampy tokoa nefa ny masosokona masombola avo le fitenena de zay kely anana nanao hiratsy ho fanatsarana ny fampandehanan-draharaha eny fotony efa miparitaka amin'ny fokotany manerana na Antananarivo renivohitra ihany koa ny karne am-pokotany vaovao izay vinany ny filoham-pirenena amin'ny fametrana ny fitsinjaram-pahefana tena izy sy ny fitantanana mahomby ka hanjakany ny fahamarinana tamin'ireo fokotany nanaovana fanadiadiana efa vita avokoa ny pitsopitsony ilaina mialoha ny hizarana azy miandry ny baiko avy amin'ny tompon'andraikitra sisa dia tokony efa afaka manomboka mizara ny fokotany raha ny fanazavana ataona izao zany mandika le carnet taloha amin'ny reto carnet vaovao reto de rehefa vita izay tsy afaka mizara zahay fa tsy maintsy miandry topo hoe amin'ny isaky ny ohatra hoe eto amin'ny deuxième arrondissement de miandry topo zay hoe zaraina am'izay ny carnet de zay vao zarainay avy any amin'ny commune avy any amin'ny district amin'ny carnet pokotany vaovao ty zany misy carnet pokotany teo aloha de le carnet pokotany teo aloha ino ihany no nanaovanay recensement de iny ihany no andikanay an'le carnet vaovao de raha ohatra indray hoe misy vahiny de misoratra aloha zareo enregistrena amin'ny fisy de iny atao recensement vaovao de adika amin'le carnet pokotany vaovao amin'ny maha vaovao azy araka ny fanambaran'ny filohan'ny repoblika dia niova ihany koa ny endriny ankoatra ny habeany sy ny sary hitovian'ny rehetra misongadiny amin'ity carnet ity ihany koa ny fisian'ny hologramme sy ny QR code hampanarahana ny teknôlôjia izany voamarina sy voatahiry amin'ny alalan'io avokoa ny mombamomba ny olom-pirenena misoratra anatiny hitondra fiovana betsaka eny anivon'ny fokotany ny fisian'ity carnet vaovao ity ary hampidibola ho an'ny fokotany ka hananan'izy ireo fidiram-bola ahafahana mampiody ny fampandehanan-draharaha maro samihafa raha toa ka hita ao anatin'ity carnet vaovao ity avokoa ny adidy efa nalohan'ny mponina tombony lehibe ao amin'io carnet vaovao io dia ao daholo ny mombamomban'le olona rehetra ny mombamomban'azy zany ny asa ny didy zavatra atao rehetra zany ao anatin'io carnet io daholo tokony amin'io zao ohatra hoe le carnet mako zao amidy 5 000 ndray de tsy hay le vidin'le carnet io na mijanona aty amin'ny fokotany na lefa varamaso anatiny daholo ny didy ataon'ny olona ny didiny ataony tsirairay anatin'io carnet io rehefa voaramaso dia mety miteraka ina amin'ny fokotany mety miteraka ohatra hoe fandrosoan'ny fokotany amin'ny lafiny fidiram-bola amin'ny lafiny rehetrarehetra amin'ny fandriam-pahalemana ao daholo satria voaramaso zany le olona amin'le zavatra ataony satria ny asa ataony ao daholo hita ny halohalo tamin'ireo fanao teo aloha ireo ihany ny fampandraisana anjara ny vahoaka tamin'ny fisafidianana izay andraikitra ny fokotaniny ny fanatintrateran'ny lalam-panorenana fa ny fokon'olona narafitra ho fokotany dia sehatra ny fifanakalozana sy fandiniana andraisan'ny vahoaka anjara ny mpandraikitra ny fokotany sy ny fokon'olona
dia mandray anjara feno amin'ny fampandehanan-draha ratsy sy ny asa famparotsoana ho an'ny fokotany misy azy. Omena lalana ny fokotany ampidi-bola ary hatevena ny fidiram-bola ao anatin'ny kitapom-bolany ka ao ihany koa ny fanomezana ny tampo-karamany sy fokotany sy ny lefiny ankoatra ny fanampiana omeny ny fanjakana foibe azy ireo. Ohatran'ny commune koa tsy manana loharanom-bola manokana ankoatra ny subvention de fonctionnement avy any fanjakana, ny ben'ny tanàna zany dia tsy mandray karama avy any amin'ny fanjakana. Ny mpiasan'ny commune dia tsy mandray karama avy any fanjakana fa zay vola voango na ato amin'ny commune na amin'ireo karazana aba sy tamberina rehetrarehetra ireo no tsinjarana. Ohatr'izay koa ny amin'ny fokotany amin'ny mahavondrom-bahoaka paritra anazy dia ny fokotany koa maleo tena manana loharanom-bola izy zay voafaritry lalàna ihany koa ka amin'ny ahafahany mampiditra vola ao fa tokony ifamianon'ny commune sy fokotany zay. Ohatra anankiray teneniko ty hoe raha anao permis de construction ohatra dia ny fokotany tena malala an'le toerana anaovana an'le fanorenana dia ny commune tokony tsy handray an'iny taratasy na fangatahan'le tompon'le anoriny iny fa mila mandalo fokotany dia misy droit tokony alohany any zay tsy hananan'ny commune fahefana ny mampiasa azy fa manara-maso no ataon'ny district sy ny arrondissement ary ny commune ihany koa dia nisy mpanara-maso an'izay mba hitamberina tanteraka any amin'ny fokotany sy ny tombotsoa amin'ny vahoaka izy. Noho izany resaka fitantanam-bola tokony hanana loharanom-bola tokoa ary mila mitrangaka an'izay loharanom-bola izay ny fokotany mba tsy hananao foana. Isan'ny olana goavana ienan'ny mpitantana ny fokotany ihany koa ny lafi ny fahatarany ny fandaovana karama. Tsy voaloha ara-potoana ny karama ny lehibe ny fokotany sy ny lefiny. Saika manerina ny fokotany rehetra eto Madagasikara. Ankoatra ny fandaovana ny karama, tokony hojerena manokana ihany koa ny fanomezan-danja azy ireo hisia ny fitsinjaram-pahefana tena izy. Efa tamin'ny taon-dasa no nandray karama farany ireo tompon'andraikitra voalohany eny anivon'ny ankamaroan'ny fokotany saika manerana ny nosy. Isan'izany eo anivon'ny fokotany anaty hazo Isotry eto Antananarivo renivohitra. Efa hatrizay no nitarazoko ny fandaovana ny karaman'izy ireo ho ny lehiben'ny fokotany eny an-toerana. Efatra alina ariary ny karaman'ny lehiben'ny fokotany raha toka 4 alina ariary izany ho an'ny lefitra hatreto. Efa nandritra ny 20 taona no tsy nisy fisondrotana ny karamany araka ny fanazavana. Tsy araka ny feo mandeha amin'ny fametrahana ny fitsinjaram-pahefana tena izy araka izany ny fijerevana ny fokotany. Izy ireo izay manatanteraka ny asa sy ny baiko eny fotony. Ie, hatramin'izay aloha zany dia fa nisy foana io tsy dia lehibe loatra amin'ny fanjakana angamba le hoe fitantanana fokotany dia tsy dia maroditra an'zareo sady efa kely no tara foana io raha amin'izao miresaka izao ary isaky ny enim-bolana vao misy fa 3 volana ihany koa no ndaisinao anatin'ny enim-bolana. Ohatrany tsy dia tsaroany ny fanjakana ny atao hoe fokotany. Ohatrany tsy dia tsaroany hoe zava-dehibe loatra nge ny asan'ny fokotany. Fa aminy zany ohatrany hoe variana amin'ny sehatra ambony izy, ny sehatra any amin'ny asan'zareo dia tsy dia voajery loatra angamba ny fokotany. Raha ny fantatra, ny lehiben'ny fokotany sy ny lefiny voalohany ihany no alohan'ny fanjakana ny tampo-karama. Ny ankoatra izay dia ny fokotany no mitady ny fomba rehetra handaovana ny karaman'ireo mpiasa manatanteraka ny asa ao aminy. Misy aza ny folohan'ny fokotany no manao asa hafa mihitsy mba hamelomany ny ankohonany fa tsy mahavelona azy ny karama izay raisiny isam-bolana izay kely indrindra sy tara ihany koa ny fahazahoany izany. Momba ny fanatsarana fokotany aloha voalohany indrindra fanaovana taratasy eny ohatrany efa hitako memora ihany fa eo amin'ny personnel ao anatiny hitako vitsy. Eo amin'ny fanaovana saisie ohatra hoe raha hoe anao dossier maromaro momba fokotany hoe raha hoe be dia be ny olona eo anolanao dia mety rapitsy anao vao mahazo an'le izy fa le personnel ao anatiny aloha tokony ampitomboina voalohany indrindra. Dia zareo koa misy kamo le chef fokotany amin'le karama kely dia tsy maintsy manao asa vadanazy izy ao anatin'izay dia matetika izy mety ao mianjo sy misy le taratasy atao mianjo sy niany dia nefa izy mbola variana miasa manao an'le vadanasany dia izay koa ny tokony mbola asiana fijerena kely. Dia eo amin'ny teti-bola koa le teti-bolany eo amin'le fokotany momba ny entretien ny fokotany ray manontolo ohatra hoe nidalo aminay zao efa ela be tsy hoe efa ela be fa misy tokony asiana pekady vaovao mihitsy amin'le ialana amin'le fangalana fako isaky ny anona fa nitsy manan'le dala.
ankoatra ny fikatsohan'ny asa fampandrosoana eny fotona mampirongatra ny kolokolo ihany koa ny tsy fanomezan-danja ny lehiben'ny fokotany sy ny lefitra tafiditra ao anatin'izany ny tranga nandritra ny hetsika sosialim-bahoaka nentin'ny fitondram-panjakana nampiana ny mponina manoloana ny covid-19 izay nahavoatontona ny tompona ndraiky mpanjakana teny fotona indrindra fa ny tena nivon'ny fokotany maro tokony homena commune ihany koa ny fokotany maromaro mifanakaiky ny fanomezana ireny commune vaovao ireny dia hanamora ny fifanatona sy ny fifanankalozana mba hialana amin'ny fitokana monina raha ny tokony ho izy dia fokotany fito farafahakeliny no mamaritra ny commune iray fa ny mihoatra kosa tsy ferana tsara hamafisana ihany koa ny loharanobola ny commune sy ny fangararahany sarotra le fitsinjarana le fokotany satria io tonga dia voakasika hatrany amin'ny teti-bolam-panjakana fohy be ny fizarana fokotany raha ny indemnité sy fokotany fotsiny a dia raha vao tsy voasoratra ao anatin'ny teti-bolam-panjakana le izy dia sarotra aloha manangana fokotany fa raha nitsotra indrindra zao zay fa eto Madagasikara tena mahita hoe ny fokotany a tokony mizara ankoatran'izay misy fokotany keo lasa ny amin'ny commune hafa nefa ny eo amin'le commune anankiray ny tena mety aminy zany hoe eo amin'ny resaka fiparitahan'ny fokotany sy ny fivondronana commune zany mbola tsy tena mipetraka tsara ny délimitation eto Madagasikara ka ho fanomezan-danja ny eny fotona tokony atao adidy ny famonjena fivoria-pokotany ka mahavoasazany tsy fanatanterahana izany apetraka ihany koa ny dina sy ny fampifehezana ka ireo vola azo amin'ny endrika tsy fanarahan-dalàna misy no arotsaka ao anatin'ny kitabobola ny fokotany ilaina aloha le izy raha hoe fivoriana ampivoatra fa misy manko ny ankamaroa fivoriana tsisy vory dia avy eo tsisy toy antsony avy eo dia ny olona ao anatin'le izy koa tokony le olona mahira-tsaina manana paikady anaovana an'le izy izay ny tena tsara hitako ampivoriana eo fa tsy izay olona rehetrarehetra angoniny eo dia tonga eo daholo dia miteny eo daholo ny hevitra mamilava sy ny tariny fa izay no mety hoe asiana fivoriana ohatra isaky ny 3 volana dia le fivoriana mba hitondra zavatra tsara fa tsy hoe ivory dia izay dia tapitra avy eo fa le dina eny amin'ny sisiny koa ny tena tokony ampidibola fa ny olana any amin'le eny amin'ny sisiny le ohatra hoe pipi misy dina 10,000 matahotra ilay olona miteny anoro an'le olona hoe tia pipi tetsy dia izay koa mila zay politika izay mihitsy ny tokony mila atao hoe ahoana fomba angalana n'ilay dina dia iza daholo ny ampanara-masina raha ny fantatra ny RGPS 3 no entina hampiroborobo ny fitsinjaram-pahefana sy ny famparisoana eny fotona ny faritra 20, ny préfectura 4, ny district 7 ambizato, ny commune 17 sy 709 ary ny fokotany izay mahatratra eo amin'ny 1,920 céréales manerana ny Madagasikara. Raha tanteraka ny vinavina momba ny fanovana ny drafitra eny ambanivohitra sy tanan-dehibe eto Madagasikara hanomezana ny vahoaka ny fahefana handraisana an-tanana ny fampandrosoana dia mahaliana tokoa ny mamaritra arajiografika ny fokotany izay fototra hiaingan'ny rafi-pandaminana malagasy vaovao eo amin'ny fitondrana angady ho an'ny fampandrosoana ny fokotany izy no fototra iray lehibe mila fanatsarana raha tiana ny ametraka fitsinjaram-pahefana tena izy ninninona zavatra atao eto amin'ny firenena dia tsy azontsika lavina fa ny fokotany ny andohany ary ny fokotany no tena iandohany ny asa rehetra eto amin'ny firenena ohatra ny fifidianana raha tena azera amin'ny fokotany ny asa mahakasika ny fanisam-bahoaka ny fanaovana lisy fifidianana satsika milaza fa tsisy olana eto amin'ny firenena fa hatreto ohatrany hoe bakiona no asan'ny fokotany teny midina fa tsisy teny miakatra mihitsy za milaza aminareo fa tamin'ny andro ny ratsiraka no azo ataon'ny fokotany hoe tena ny asa ifotona fa taorinan'izay lasa teny midina ny tanterahan'ny fokotany ary ny efarany aza lasa baiko politika no asa eny amin'ny fokotany zany hoe lasa fitaovana politika ny fampandehanana fokotany amin'izao nanomboka tany amin'ny 2002 angamba nilazako azy ny lehiben'ny distrika no tompon'andraikitra voalohany anireo lehiben'ny fokotany mitanila ihany izany raha nambaran'ireo ben'ny tanàna raha toka ny fokotany maromaro no manome ny commune mampanao sarotra amin'ny fanatanteran'ny asa mandrara izany raha ny fanazavana mbola maro araka izany ny ezaka mila atao fanatsarana ny anenivon'ny fokotany mba hipetrahany fitsinjaram-pahefana tena izy sy amahana ny olany vahoaka eny fotony eto amin'ny tanin'ny Repoblika ny Madagasikara.
antenena fa hipetraka amin'ny tokony ho izy ny fitsinjaram-pahefana tena izy izay isan'ny fandarana asa ny mpitondra fanjakana ankehitriny. Ilaina ny fanavaozana ny rafitra misy eto amin'ny firenena mba hipetrahan'ny fampandrosoana tsy mitanila ary mamaly ny filan'ny vahoaka eny fotony. Mila tosika sy fanampiana araka izany misy kokoa ny eo anivon'ny fokotany noho izy ireny fanjakana akaiky vahoaka. Tapitra ny fandaharana, kasitrahako ianao nanaraka izany hatramin'ny farany. Azonao ataony mamerina mijery ny fandaharana alalino ao amin'ny tv.cool.mg na maneho ny hevitrao ao amin'ny page Facebook ny Cool TV FM. Azadinona fa mbola misy eto amintsika ny valanaretana Covid-19 ka arovo ny tenanao. Sasao matetika ny tanana amin'ny alalan'ny savony na mampiasa ny gel hydroalcoolique manaova ary vavaorona. Ajao ny elanelana iremetatra. Tapitra ny fandarana, veloma tompoko lahy mandrapitafa tompoko vavy.